Izay ny amin'ny vovony fa iverenantsika kosa ny tontolo ny sosialy mbahoaka. Nisy ny asa tana maro no karakaran'ny tanora manodidina teny amin'ny fokontany manodidina ny Ambohimiandry ny maraina teo. Mbola itoy amin'ny faritra hafa eto Antananarivo renivohitra izany amin'ity herinandro ity. Izy ity izany entsika ataon'ny tanora SVM ny fanadiovana tanàna izay efa ao anatin'ny tetika asan'ny tanora SVM ao anatin'ny mandritra ny taona dia izay izany zao misy olona 50 no miasa manodidina dia misy any fokontany ambany ity a Ambohimiandry a ambony koa Antsiatana izay izany zao no misy any izy ity dia izy ity toy a mandritra ity herinandro ity misy foana izao entsika izao dia manodidina ny tanàna Antananarivo renivohitra.